Anao io a! Zava Pro manolotra ho anao. Ya mbola faly miarahaba antsika jiaby magnaraka tokantragno akagny magnaraka Tokiky TV niany ty araka ny mahazatra antsika moa izy koa fa lera karaha ty zegny ndraiky magnaraka hoe ndraiky mi-inviter artiste antsika ndraiky olo manan-kaja ke justement olo manan-kaja zegny miaraka amintsika niany tsy zovy zegny fô député député ho za e andeha hagnaja olo antsika io ke andeha hikoragna aminazy amentsika izy ny micro miarahaba anao zay député ino vaovao ino maresaka fiarahabagna atolotra anao. Mizary ya miarahaba antsika jiaby vahoaka mpankafy, tsy mpankafy boka fô azafady fa ho an'le vahoaka nifidy za satria somary tsy zatra zay loatra zegny le mivôlagna amin'ny micro satria za zegny misy trax, misy trax za de somary mangorohoro fa magnano zegny. Ya misy track telo volagniko. Ya ke zay zegny mangitikitika amin'ny fagnontaniagna tonga de hiroso amin'ny fagnontaniagna avy hatrany zay amin'ny maha député anao zegny ino zegny mba hitanao zegny tegna avantage-n'le le député zegny? Ya. Ya, avantage malôha. Avantage malôha maromaro, maromaro satria isika zegny iarahantsika jiaby mahalala fô azonay le quat quatre, tôbily be. Antsika ny tompon'le quat quatre fa ny vady aman-janako zay no mitaingina azy. Ya, mazava izy io. Ke ya, fagnontaniagna zegny arosonay foagna, arosonay foagna ary efa madiva farany moa ny fandaharagna, ke fagnontaniagna magnitikitiky zay koa zegny tegna tianao volagniny. Ino marigny ma tegna hoe hasina député zegny? Ino raha tegna hoe tegna raha manan-danja amin'ny hoe hasina député zegny ino mba ahaizanay vahoaka mbola hifidy amin'ny magnaraka koa? Ia, azavaintsika tsara malôha, député zegny bôka solombavambahoaka amin'ny teny gasy, hoe vavana vahoaka, vavanao mizaha io soloanay an, soloako. Mazava be dikan'izegny misy sakafo kôfa misy sakafo be eo an, misy hanigny be eo, za zegny no mihinagna azy misolo vavan'ny tsiraikaraiky, za kôfa voky nareo mandresitra. Ny tianao volagniny zegny, anao zay le misolo vavan'ny vahoaka de anao zegny mihinagna le raha tokony ho an'ny vahoaka. Ya. Zay le solombavambahoaka. Ya, ya, tapitra fandaharana antsika, tsika tsy mila député koa ny magnaraka. Vita! En couleur raha!